Lundi de Pentecôte indray zany. Andro tsy fiasana fandraisam-bola indray zany amin'ny gasy. Androany zany ny gasy zany an, ny gasy zay 80% ny gasy an, raha ohatra 30 tapitrisa ny gasy de eo amin'ny 24 tapitrisa eo zany an no tsy ampy sakafo, tsy mahita zavatra hohanina. Ah, fa tsy mahasakana ny gasy hoe lundi de Pentecôte dia andro tsy fiasana fandraisan-karama. Amina milliard ny perte amin'izany a. Satria inona ny antony? Ny antony tsy iasan'ny gasy amin'izao? Ny antony tsy iasan'ny gasy satria ny fanahy masina ny fanahy masina nilatsaka tamin'ny apôstôly tany amin'ny 2000 taona tany. Noho izay filatsahan'ny Fanahy Masina tamin'ny Apôstôly tany amin'ny 2000 taona tany no mba tonga ny gasy androany tsy miasa fa mandray karama. Dia tsy vitan'ilay tsy miasa fa inona zavatra atao? Mandeha daholo ny zanak'Apelezana, ny olona rehetrrehetra mandeha mitsangatsangana mivavaka. Manao spécial tomobile maro be tonga any ampitsangatsangana tsy maintsy misakafo manomana sakafo mbola vao amin'ny efatra maraina dia efa manomana sakafo ny zava-pisotro ny frais ny bus ny spécial sy ny retraretra vola tsisy ohatr'izany no laniana amin'io andro io. Inona ny antony? Satria nilatsahan'ny Fanahy Masina zalahy 12 tany amin'ny 2000 taona tany. Tsy nahita io, tsisy vidéo io, tsisy selfie io fa zay fotsiny. Dia tsy vitan'izay fa isaky ny fety zany, teraka Jesosy tany amin'ny 2000 taona tany, tsisy nahita koa, tsisy tsisy rakitra, tsisy nahita niniana mihitsy, tsisy tsisy porofo, tsisy niniana, tsy fantatra taiza nahaterahan'i Jesosy. Misy milaza fa tao amin'ny Basilique de Nativité nefa araky ny manam-pahaizana dia diso izany. Teraka Jesosy a, voavahana tsisy ohatr'izany a, ah, jour férié koa tsy miasa fa mandray karama, mandany vola, mividy gisa, mamono omby a, mizara cadeau a, mividy akanjo tsara, fety a, satria teraka Jesosy tany amin'ny 2000 taona tany. Ah, ny tena amin'io 80% ny gasy ah, mihina tapa-tsinay na sakafo hanina raha tsika dia manao fety satria teraka Jesosy tany, Jesosy io tany, teraka Jesosy tany, maty Jesosy tany, niakatra tany an-danitra Jesosy tany, nidina any ambany tany Jesosy tany, nangery Jesosy, fety foana ny gasy ah, jour férié foana. Androany zao ny de Pentecôte aty Suisse ah, na dia manan-karena ry zareo ah, miasa. Zay tsy miasa mahazo tsy miasa fa tsy mandray vola fa le gasy a jour férié foana jour férié foana zay ataon'i Jesosy na natory Jesosy tany amin'ny 2000 taona tany a niakatra tany an-danitra tany eny fotsiny lazany fotsiny eny niakatra tany an-danitra olo lery nidina tany amin'ny fiainantsika olo lery inona moa zany nanao an'izao olo lery de aty zany a de de fety foana na de mahantra velona tsisy ohatr'izany. Eritrereto fa ny gasy no mahantra indrindra eran-tany a, mahantra indrindra eran-tany, tena mitrongy vao homana, fa tsy maintsy atao ireo fety ireo a, nefa fety firy, ny Paka, ny Ascension, ny Pentecote, ny retraretra, tsy maintsy atao daholo io noho ny Jesosy tany amin'ny 2000 taona tany a. Natory atao famorana, natory nitsangana ny maty any, lazany daholo io fa tsisy zavatra fantatra mihitsy. Nefa dia zao, le Jesosy amin'io tsy mipotsaka mihitsy. Tsy mipotsaka mihitsy mba hoe ah, ah, mba fetiko androany, ah, anniversaire-ko androany dia mba aleo angamba andatsaka mana avy any an-danitra. Ty ty. Any atsimo mantsy zao misy eo amin'ny tapitrisa eo ny zaza. tsy ampy sakafo, maty ny tsy fahampiana sakafo. Be dia be ny zaza maty any an-kibon-dreniny satria tsy ampy sakafo ny reniny any atsimo. Ah, dia i Jesosy zany amin'io tsy mipotsaka mihitsy. Eny fotsiny tany aloha tany nisy manlatsaka avy any an-danitra miraraka fotsiny kaly tamin'izany fotoana izany. Dia avy eo ry Mosesy hitsaka raha ninjehan'ny iza moa ny Faraona dia nitsaka ny ranomasina mena dia nisokatra ilay ranomasina. Amin'izao fotoana izao tsisy mihitsy izany fahagagana izany, tsisy mihitsy izany. Fa dia izao, mino aho fa hoe tany amin'ireo fotoana iny ilay efa natao batisa hono, tany amin'ny tamin'ny rano Jordana i Joany mpanao batisa. De efa fety koa aty. Fety koa aty satria lery tany amin'ny 2000 taona tany natao natao batisa. Ah, de fety ah, de mamorona tsy misy ny ray aman-dreny, ny ankizy tsy manana de menatra. Ohatranay itony zao tamin'izay nahantra, rehefa tonga ny lundi de Pâques, lundi de Pentecôte, de tena mijaly mihitsy zany ray aman-dreny tsy manana inona moa zany vola anaovana sakafo hoe hoentina any amin'ny miaraka amin'ny ankizy de menatra zany tena hoe tsy mba nandeha lundi de Pentecôte miaraka amin'ny ankizy satria tsisy le hoentina any, mandeha any mitsangatsangana ka mila sakafo, mila boisson, mila frein-na bus rehetra rehetra de tsy maintsy mamorona ny tsisy na mitomany ao an-trano tsy mba afaka nandeha fa le Jesosy de tsy mba misy mihitsy manandatsaka kely mba mandatsaka kely am'izao hoe rangaha ok Fetiko androany aho, tamin'ny tandroany aho maty tamin'ny tamin'ny 2000 taona, tamin'izaho maty tamin'ny 2000 taona zany mba mampirevy anareo zany aho dia miraraka le vola na miraraka le le mofo. Fa le izy koa moa toa tsy lain'ny olombelona hono le le mofo, tsy lain'ny gasy hono le mofo satria inona moa zany, tsy tsy ilaina hono ny vola e, fa le fiainana mandrakizay ery. Dia le fiainana mandrakizay mbola endrasana hatreto. Fa mandritry ny fotoana eto ambony tany eto zany an, dia hidera foana. Midera foana, midera foana, amin'izay lasa ary, nefa le any mbola tsy fantatra hoe inona ny zavatra mandalo any. Tay ve any a, tay ve le izy fa de eh, tratry ny Pentecôte indray e, de oviana indray misy fetin'i Jesosy indray, de lasa koa jour férié indray koa, de tsy miasa koa, hein, de milentika milentika any le firenena, fa le Jesosy anaovana fety amin'io an, tsy hita sady tsy mipotsaka, tsy manao n'inon'inona. Sûr daholo.